Bonjour. Valo tsara hono ny baka, dia faly miarahaba an'ireo rehetra afaka baka moa zany avy aty amin'ny tenanay a, dia ho an'ireo izay tsy afaka zany dia tsara ka dia makahery an'ireo izay tsy afaka baka moa zany ny tenanay, fa dia amin'ny herintaona indray re tsy manarina, fa je suis pas la fin du monde. Ty vidéo androany ty dia somary miavaka kely a. Raha mpanaraka anay aloha zany dia efa nahita fa nisy fotoana zay teny Sabotsy Namehana teny amina mpamboly champignon izay mihitsy tena zavatra ataon-dry zareo zany. Mitondra voan-dalana be dia be zay. Dia tamin'izay vao hitany amin-dry zareo dia efa natoronay an'lisany nisy karazana hanina be dia be mihitsy teo. Dia tamin'ny 24 août ny anniversaire mamanay, dia alahady taorianan'iny a nanao fety tato an-trano zay, dia hoe aro angamba verina daholo le kaly rehetra nohanay tany Sabotsy Namehana, tany amin'ny champignon de Sabotsy Namehana, fa an-dry zareo fianakaviana sinoa no tena hoe mpamboly an'izy io. Bref, tiako mba fika koa zany hoe inona avy no mety hikarakarana champignon. Anisan'ny hoe zavatra misy amin'ny andavanandro saingy tsy haintsika foana ho no mikarakara anazy. Tsy tia tena fa dia zarainay amin'ny lisany androany ohatra izao daholo fikarakaranay an'ireo sakafo be dia be eo a. Zavatra tenanay moa zany dia mba hoe ampiarina lisany any an-tokantrano lisany tsirairay avy any ilay izy, dia mba fa lisany aty aminay ny sary, dia jereo zavatra karakarainay tamin'ilay zary avy nijery vidéo anareo reny. Ao anatin'ilay vidéo marina somary sahirakirana kely aho tamin'ny tenin'ny fatrany tsirairay avy isaka izay mihetsika, dia tonga dia nataoko tamin'ny description tao aho ny hoe tokony izao kaopy, tokony izao grama, tokony izao kilao ny zavatra ilaina. Zay angamba fa dia hanaraka an'ilay fanaovana an'ilay sakafo tsika satria izay no tena antom-pisian'ity vidéo androany ity. Dia ndao mijery tsika hanomboka le préparation a, ilay zavatra somary betsabetsaka fikarakarana indrindra no ataontsika, dia ny pizza. Ireo hitan'isan'ny défilé hoe ireto avy ny zavatra ilaina. De toute façon ireo mbola handeha tsirairay eo. Fa ilay izy pizza au champignon mazava ho azy, dia champignon parfumé ty a, dia ivany no hanampy. Ie, dia natsipiny soma tsara le zanany vavy matoa manta na le paozin'le zanany. Somary milongolongo kely zao izy io a. Coucou taleta! Mantana tsy mety no coucou izy. Ndao tsika hanomboka le préparation. Arotsakantsika ao anaty koveta somary malalaka ity aloha ilay lafarine. Tena ataovy malalaka satria ilaintsika izay. Dia mila ihany koa tsika sira, siramamy atao anatina rano matimaty, dia afangaro tsara. Dia mandeha ihany koa ny levure boulangère, ohatra manitra mofo dipaina be izay. Dia afangaro tsara ilay izy, dia atao anatin'ilay lafarine, dia etsy andaniny manakapoka atody asiana sira. Digestiavana koa ilay manao sira. Ie, mety tsy hitan'isa fa nataonay tao anatin'ilay lafarine ireto ilay atody fa tsy hoe nendasina mitokana tsy akory a. Ampianarin'ilay razoky tsara hoe afangaro tsara mihitsy aloha, atao amin'ilay sotro aloha, dia vita izay a, dia ilana amin'izay ny tanana. Ampiakarintsika kely aloha ny tanana akanjo amin'ny monsieur. Izy aloha no atao hoe monsieur Manohy a, avy ao amin'ny champignon de Sabotsy Namehana izy no anisan'ny tena hoe manan-talenta amin'ity fandrahoana ity. Saromantsika amin'izay ilay pâte à pizza, somary avelantsika hibotsina kely hono izy zoky. Dia mandra-botsina eo amin'izay dia hiditra amin'ny étape faharoa tsika izany izao, izany hoe fanaovana an'ilay saosy tomate. Zavatra arotsakantsika ao anaty izany a, tongolo a, dia sakamalaho a, dia voatabia tetehana anankiroa. Ity moa izany kotomila moa sa? Dia ity a kotomila, dia asiana sira style any amin'ny se, dia asiana dipoavatra ihany koa, dia asiantsika amin'ity a voatabia. Hitanareo voatabia amin'ny boîte ilay mariadrehatra kely iny? Ie, mitatasika mandeha foana ireto plan ireto sotro be ampivadiana ireto. Ay, manapotsy an'ilay voatabia kely zareo fa tsy milalao sotro be ka azafady tompoko. Satria ho potehana, izany hoe mixena ohatran'izao, dia mahazo saosy tomate karaha izay nareo. Dia miditra amin'ny étape fahatelo indray tsika, dia ny garniture ilay pizza, dia ilay izy moa izany pizza au champignon mazava ho azy. Fa mila poulet kely ihany koa isika, dia ohatr'izao ny fanadidiana an'ireny champignon ireny a, dia aza mba donendrina be ohatran'ahy fa satria zavatra nataoko tamin'ny voalohany no tazomiko ilay hitanareo ilay tahony iny, ka iny tahony iny tsy firana fa mafy be, dia asorina izy iny a, dia trancher-tsika mahitsy tsara ohatran'izao fotsiny. Tena hoe misy zavatra sarotra be sady malemilemy be ary io. Dia ho an'ireo izay manontany tena toa anao hoe ohatran'ny ahoana ny tsiron'itony champignon itony a, vao manta, dia nanandrana soma tsara mihitsy. Ohatran'ny fromage! Dia arotsaka miaraka amin'ilay tongolo sy ilay clin be dia be teo a, ilay champignon a, afangaro tsara amin'ilay style sauce. Vita farapara amin'izay zay fa arotsaka ny poivron, satria ny poivron tsy dia tena atao hoe masaka be mihitsy, satria moa izany izy mbola hiditra lafaoro, dia lasa misy surcuisson kely, dia nasiana carré kely afaka tsy manisy lisany raha ohatra hoe tsy dia mankafy épice, fa miato olona zavatra tia zavatra matsiro mihitsy. Dia étape fahefatra amin'ilay fanaovana pizza a, dia manao an'ity sauce fromagère ity, dia iny izany sauce fromagère. Hitanareo ilay aspect ilay ohatran'ny hoe bobaka be izany ilay fromage eo amboniny. Ho bobaka fromage ataony eo amboniny a, fa ity a tiako kokoa satria azona ronono a, dia atao izay tsy ho nonany tsara an'ilay fromage ao anatiny. Avy eo amin'izay tsika mampiasa crème liquide. Ity crème liquide anay ity ary eto mamy a, fa tsara be ilay izy ilay atao mamy, satria izahay efa nanandrana an'ilay izy tamin'ny matsatso a, dia ity tamin'ny mamy fa aleoko ity mamy ity. Asiana maïzena kely. Koa dia lazain'ny lafarina ao daholo ireo na. Dia Lasa am'izay tsika amin'ny étape fahafiry zany tsika zao? Fahaefatra, fahadimy, de ny travail an'le pâte am'izay a. Izy efa vita zany zao le pâte à pizza ty ngamba plutôt technique, de aseho io tonga de hitanareo eo misy mamolavola, misy manafosafo, de fanamarihana: tsy mety amin'ny olona lava ho velively mihitsy ny manao pâte à pizza tompoko, ka de ajanony kala ihany io azafady indrindra to. Misy teknika ihany koa hoe fanafosiana anazy, de eo lisany le misafidy raha atao lisany carré carré, raha atao lisany boribory, de lisany koa misafidy hoe ataony lisany am'le pâte somary matevitevina ve, le pâte somary manifinify. Raha za manokana aloha de le pâte somary manifinify ny ihany tiako. Le pâte manify a, rehefa miaraka amin'ny hoankala ihantso a, nge io misy tataka kely fa tsy manino eny, fa zavatra nasorina ihany manko le izy. De hita am'izay le fotoana mahafinaritra indrindra am'rehefa manao pizza, de indrindrindrindra ny ankizy a, fa ny ankizy tsy hitako hoe lasa izy zareo a. Asiana an'le saosy aloha le amin'ny sisiny, aza asiana ao fa manjary may, de apetraka tsirairay eto le poivron eo am'izay a, ilay potipotiny zay zavatra rehetra tiany lisany natao tam'le izy, indrindra le champignon mampa pizza au champignon anazy. De ty le sauce fromagère zareo any tsitotsito rehefa andrasitrapoko io, tena mifenoko an'iny, de amaranana anazy a fromage kely io rehetrarehetra io a, natsofoko lisany anaty lafaoro, de jereo ny atsarany nona be a eto am-panaovana montage. De hiditra amin'ny recette faharoa tsika koa, ny zavatra tena nahaliana be anahy mihitsy ny nianatra anazy a, de asiana rano kely a, de le levure manitra mofo dipain iny, le levure boulangère, de asiana sira sy siramamy kely, de afangaro izy, ataovy somary moramora zay am'izay fa afangaro tanana am'izay manomboka miasa eto a, de lasa voavolavola tampoka amin'ny tsy mahay maka ohatr'izao izy a. Ny champignon ampiasaintsika eto a de ty atao hoe pleurote, mba tadidio zay rehefa le tony fotsifotsy tony ty, afaka ampangotrahana avy hatrany a. Fa ny anay feno be ny fatana, de nanao rano mamay be mihitsy zay a, de natao tao anatin'ny koveta somary inox kely ty, de nilomana tao le izy, de mandra-pahamasamasaka ny eo anatin'le rano mangotraka be zay, de mila tongolo maitso kely, atao somary madinidinika daholo ny tetikany a. Rehefa masaka ohatr'izao a, de fihizina tsara izy io, olona zavatra ohatran'ny éponge zany hoe lasa misy hamandona be, de lasa mavesatra fotsiny izy, nefa izy lasa feno rano, de fihizy tsara ohatran'ireny mamihana lambo reny lisa, satria moa zany izy ity farce, de zay mampatonga ny hoe somary atao potipotony kely ohatr'izao daholo, de asiana atody anankiray ao anatiny mba hampamandomandona anazy, de miasa am'izay a ny tanana zay. Rehefa mihinana pao a, tianay le izy, hitanareo le ohatra somary kimamimamy hafahafa iny ny ao anatiny, zay no nampatonga anay hoe ndao hanao an'ity saosy mamy ty izy ty zany fanao rehefa ohatra rehefa manao viande caramélisée iny izy. De avy eo a somary asiana rano kely fotsiny, de asiana rano na fécule de manioc mba hampatonga anazy le ohatrany somary lasa madity be ohatran'izao le izy, de iny le saosy iny a no afangaro miaraka amin'le champignon. De eto am'izay koa côté technique kely a, lisany mijery ny fanaovana anazy a, manao le brioche kely a eto koa ngamba, de ny sary no tena saiko miresaka be mihitsiny satria misy lavahana tapaka izany, de lasa manao ohatran'ity mofo couronne ity le izy, de ohatran'ny saucisse tsy tapaka izany, de zaraina anankiroa, de lasa manome kitoza tapaka izany eny atsefatsefana any, de zaraina ohatran'ny kiboletilety kely ohatra. Mahafinaritra be zany mijery an'le olona manao anazy, de zay am'izay le izy a voafisahana ohatran'izao, de iny am'izay le izy zany manao hoe somary atao ngezangeza, somary atao kely raha kely izy, de atao mini pao. De eto am'izay le hoe jeu d'enfant, satria tena jeu enfant mihitsy ny manao anazy eto, ny zanakiny zareo ao amin'ny Tsabotsy tena mpanao pao foana hono zareo ao an-trano. Tsotra be nge fanaovana farci an'le izy, apetraka eo ampovoany fa za aloha zany eto mianatra le ohatr'izao ny fomba fanakatomana anazy, zany hoe raisina amin'ny tanana anankiray a, de atao mifampiditra ohatran'ireny hoe manao accordéon reny zany izy, de ohatran'izao mafotafota kely ohatran'ny atody kely izy raha le système teo. Fa mbola be dia be ny fomba fanakatonana pao, de zay tiany lisany anaovana anazy a, satria le à la vapeur ny amasana izy, de le vapeur iny zany manamasaka anazy 20 minitra eo le izy raha rano mangotraka tsara. Raha toa ka tsy manana rice cooker lisany, ohatra hoe asiana passoire be eo ambonina vilany, de ohatran'izao izy rehefa masaka, malefaka be io pâte-ny io. Recette fahatelo indray, anao sauce blanche au champignon izany tsika. Zavatra namboarana azy a, de manatsonika tobery tsika eto aloha zany, de efa no régime, de efa tonga de efa mampitandrina zay a, de alefa ny lafarine, somary atao kelikely ihany aloha izy amboalohany. Tena tsara aloha aloha foana mampiasa fouet, hitalisany hoe manina, satria hitalisa zao reny bolongalongany reny, afaka ny fouet reny rehefa vita tsara ny fangaroroana anazy. Asiana ronono a, de asiana sira, de asiana siramamy, de asiana dipoavatra. Tsy avy mahavita manao sakafo tsisy dipoavatra zany. Arotsakitsika ao anatiny a ny fifangaroana champignon ty. Fomba fikarakarana ny champignon iny ngamba ny juste tongolo a, de totokena kely a, de le champignon parfumé, de narosaromana tamin'ny rano, de avela ho masaka tsara zay fotsiny. Rehefa vita zay, de arotsaka ao anatin'le sauce iny a, de faranana amin'ny kotomila kely a, de vita ny sauce blanche. Afaka afangaro lisany amin'ny paty io a, afaka hohanina amin'izao io a, afaka hihinanana miaraka mofo dipain kely io. Recette fahaefatra, de hanao an'ity misao spaghetti. Lisany koa ve rehefa manao misao, de rehefa tena tsy mahita an'le paty tsono reny, de tsy manino zany, ataontsika spaghetti izy nge matsiro kely. Le champignon zay tia lisany ampiasaina anazy, na le pleurote na le champignon parfumé a, de légume tia lisany koa teto zao, ny haricot vert, ty carotte a, de nasiana totokena kely a, de atody a. Ty moa zany optionnel, afaka asiany lisany mayonnaise, afaka tsy asiany lisany mayonnaise, fa zay ve mbola zavatra tendakarina be ny anay asiana mayonnaise. Afangaro miaraka aminy ao daholo izy rehetra rehetra, champignon sy sabotsilamena, les légumes. Tena tsara fotsiny raha mampiasa an'le mayonnaise lisany dia andraso mangatsiaka tsara mihitsiny zay vao afangaro, dia ohatran'izao. Tena kibo tsy voky an'ity kosa aloha efa tsy hitako intsony. Dia ny hamaranana anazy aty angamba tsy dia tena hoe recette fa plutôt hoe fikafika inona koa ny afaka ihinanana an'le champignon. Ohatra hoe raha misy ambina champignon amin'ny lisany laoka tamaly dia tsy lany, dia mba hoe ovaovaina kely ny tsirony dia afaka verenana lisany endasina kely, asiana tongolo kely ohatra, asiana atody miaraka aminazy dia vita ny omelette champignon. Ny tena idéal amin'ity aloha tsy atao potika be le champignon fa atao heno tsara mihitsiny. Protéine plus protéine io rankizy a, tonga dia matanjaka be. Dia zay mikasika an'ireny recette ireny, tena voky, tena voky, tena voky, tena voky, tena voky, tena voky, tena voky. Somary nahazoazo takolaka kely ihany koa. Dia raha ohatra hoe liana te hanjifa an'ilay champignon lisany a, fa nataoko tao amin'ny description ao daholo hoe ato ny fitoerana ahitana anazy grande surface. Raha ohatra hoe tena te hahita le tena le mpamboly sy tena le fototra mihitsy koa dia efa nataoko tao ambony tao a, pejin-dry zareo a sy ny lahara raha ohatra hoe haka bobaka be lisany. Ny tsara aloha zany maka champignon bobaka be dia ohatra hoe varotana fa tsy hoe lerana ao an-trano ao fa hanehatra champignon ange manareo marina mafy. Zay fa dia aza adino mi-s'abonne amin'ny pejy a. Raha mbola mahafinaritra lisany ny vidéo sakafo kely mahafinaritra ohatr'izao dia teneno anay dia tohizana. Zay rahateo koa mazoto amin'ny karazana zavatra be dia be mety tsy voatery podcast foana ange sakafo izay mety kafaina fa dia bisous dia mandra-pihaona dia hihaino ny fiainana. Mouah.